this world, they resound with God's own heart. Oh, let the ancient words impart words of life, words of hope. Give us strength, help us hope. Imagao desono tarukwe akeki pamunja Patunja kanirante timentu tafita akeki pamunja Wala azo atao hiterana Jesosy amiao ny lanitra fifanena. Wala azonao atao fantatro zao finisy ny toka fa fantatro fa efa taiky zany. Wala azonao atao nampamon'olona ary ianao, nampamon'olona hirikiriny ary ianao. Mbola azonao atao zany, mbola azonao atao mitokany an-danitra, mbola azonao ioarana ireo olona efa mivavaka hatramin'izay. Sino ny loko ny hitany mbali Parafiny maso andro miletiky Maeleza ianao hatrakao milo Evangelona tsara nilaetsito Ao anatiny mafino asehony anao Nialeteny voninahiny Changing me and changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words Halleluja. Dia manona ny fiadanan'ny tompo amintsika menakavy tsirairay avy an'izay anatin'ny tokantrano indray amin'izao fotoana izao manaraka ny fotoam-bavaka en direct izay arahanao eto amin'ny fandalana andramoka izao sika rehetra ato amin'ny groupe izay maresy sika menakavy izay fampanaraka foana ny fandalana dia alindray izay mahita anareo androany ampifaliana foana ny arahantsika eto ary olona andeha hideran'Andriamanitra izany dravana tsy maintsy faly, halleluja, tsy maintsy miramirana satria eo amin'Andriamanitra. Ny olona rehefa hiakatra any Jerosalema taloha dia mifampitona mihitsy, dia tena atao mihitsy ny fotoana, tena omanina ary amin'ny fofeny fifaliana ny akarany eny amin'izany Jerosalema zany. Hidirana ao anatin'izany tempolo zany dia miomana, halleluja. Ary ninona mety zavatra ohatra nitako eto mihitsy rehefa andeha hoe ny olona tamin'izany dia ninona zavatra nylalovana dia io foana ny atao tanjony. Amin'ny aniny tsika hiakatra any amin'ny tempolo. Amin'izao tsika hiakatra eny, intelo isan-keritaona moa ny olona ny miakatra teny tamin'izany. Dia re mihitsy ohatra ny tsapa mihitsy hoe taky ny ahoana re ny tempolon'ny olona andeha hoe any amin'izany tempolon'ny Jerosalema zany. Fa ianao ny tempolon'ny Jerosalema androany, ary tonga eto ianao androany dia miakatra eo amin'izany fanatrehan'Andriamanitra izany. Amin'ny fifaliana ny akarantsika eo. Ninona mety zavatra eo aminao amin'izao fotoana izao dia fantaro fa Andriamanitra hanome anao fitsarana araka ny toritentsika omaly. Eo Andriamanitra ny afaka hikarakaranao, eo Andriamanitra ny afaka hijery anao manokana amin'ity androany ity. Ny fotsika no sokafantsika tonga eo androany. Miditra eo tsika amin'ny fotsika misokatra ho an'Andriamanitra. Ny fanahintsika tery amin'ny fitadiavantsika an'Andriamanitra ary havana malana. Izany ihany koa ny zavatra tadiavan'Andriamanitra. Raha reraka ianao tsy maninona, raha marary ianao tsy maninona, raha mandalo ady ianao tsy maninona zany. Fa zavatra tokana no tadiavan'Andriamanitra aminao dia ny fonao misokatra ho azy. Tsaroko ny tenin'ilay rahavavy anankiray izay. Tsaroko foana ary ho tsaroko mandrakizay izay teny izay dia avy rehefa nodimandry moa izy. Izao zavatra ny teneniny tamin'izany hoe mandalo ady mafy izy. Tena ao anatina ady mafy izy tamin'izany ary tena indraindray reraka. Dia mampahery anazy izay. Mahereza ianao rahavavy tsy maintsy mandresy ianao. Momba anao Jesosy sy ny sisa.
dia zao ny zavatra nyteneny hoe za ozy izy tena mahery satria mieritreritra fotsiny aho hoe raha mivavaka aza mbola mandalo ady ohatr' izao mainka fa tsy mivavaka ozy izy dia mety atraiza zany nefa raha nyty adiko ty aby impiry avoeniny zao ny ady mety lalovako raha tsy mivavaka ary indrindraindrindra iza no hiady eo amin'ny toerako raha zany tsy mivavaka dia zay teny zay ry havana malala tena zahay indray nampahereziny dia hoy zay hoe marina zany marina nge zany ry havana mivavaka ary ianao marary dia raha tsy mivavaka ianao zany dia ahoany tsy efa maty mivavaka arytsika mbola mandalo tafio-drivotra mipianatra ry havana nefa Jesosy teo ka raha tsy teo zany Jesosy tsy efa niletika ny sambo feno rano dia niletika tany ambany tany dia tsy tafavoaka ohatran'ireo sambo hafa izay teny amin'io rano io mety betsaka nge ry havana ny sambo tamin'io fotoana io niletika tany feno divotry ny rano e satria sambo tsy nisy Jesosy fa ny tafio-drivotra afaka tonga na dia mpianatra Jesosy azy ianao tsy feno na ny tafio-drivotra afaka tonga amin'ny fiainantsika fa zao anefa fataro fa manana an Jesosy ianao ary tsy ianao no miady fa Andriamanitra no miady ho antsika ry havana malala hiditra eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra indray tsika androany aza atao manakana anao ny zavatra rehetra manodidina anao fa ny zavatra tsy hainao androany dia zao Jesosy aza manana anao hitady anao hikatsaka anao amin'ny foko rehetra ary za tsy maintsy mahita anao androany raha zany ny ao anatinao dia vo hanomboka hivavaka ianao hanomboka andohalika dia ahita an'Andriamanitra ianao atsapakasiky ny fanamasintsika eto androany aleloia vavakantsika amin'izao fotoana zao metraka ny fotoana rehetra sady eo ampelantanan'Andriamanitra ry havana satria izy ny tompon'izao fotoana zao Jesosy tompony sabata hanazy ty andro ty avelao izy anao zay tiany hanazy zao andro zao hamangy an'izay tiany hovangina izy androany hampahery zay tiany hampaherezina izy androany hanasitrana zay tiany hositranina izy androany hanome ny zavatra irin'ny fony zay matahotra azy izy androany ary ho hitantsika eto zany herin'Andriamanitra hikasika antsika zany ry havana malala vavakantsika ty ampiandohana dia metraka ny fotoana eo ampelantanan'Andriamanitra dia hiteny hoe Jesosy io misaotra anao zay ny amin'ity fotoana androany ity Jesosy malala mankasitraka no ny fahasoavanao mankasitraka fa sambatra foana zay manana anao ary ho tenenday foana zany tsy avelanay any ambavanay Jesosy zany teny zany na dia indraindray dia volo miandry anay fotsiny rehefa misy fotoana izay mandalo ady rehefa misy fotoana izay mety marary dia mety miandry anay satana hoe inona ny zavatra mety hoe ny ambavanay imonomonina ve zay anometsiny ve zay hangatsika ve ny ara-pananay sa hitsahatra ve zay hiteny sambatra zay Jesosy fa manana anao tsia fa ataony aretany ren-danitra foana ary ataony aren'ny fahavalo fa sambatra izay manana anao misy fotoana Andriamanitra na dia ny fahavalonay aza dia ampiasainao hitondra fandresena ho anay ny zavatra konokonony ny devoly entinao ampandresena anay Jesosy eo mbola hainao foana ny tompony teny farany mbola hainao foana Jesosy nomenay voninahitra aleloia saotranao zay fa mbola tonga eto androany jereo reto zanakao zay mitady anao amin'izao andro sabato zao Jesosy malala vangio ny isa-tokantrano sy isam-batan'olona zay tonga eto androany Jesosy eo fantatro fa eto ianao fantatro fa afaka mikasika amin'ny tsirairay avy ianao ary zany tanam-pitiavanao zany mikasika anay Jesosy ahy hitondra fanasoavana anay tondra fanasitranana anay tondra hiero anay Jesosy malala amin'ity sabata ity misy matoky ahy fa hisitrona anay hoe akaikinao indray ianao androany tahaka ny miditra ao anatina toerana anankiray izay amin'izao fotoana izao Jesosy malala ao avokoa ny zavatra rehetra ao avokoa ny fitaovana rehetra ilainay ao avokoa ny zavatra rehetra ilainay Jesosy miditra ao zay dia afaka mampiasa zay tiana hiampiasaina Jesosy malala afaka mandray zay tiana raisina zay mety aminay zay rehetra ilainay satria ao an-tranonao Jesosy misy ny zavatra rehetra misaotra anao zay misaotra anao a Jesosy malala voninahitra ny eo anao rery any dia ataontsika ty raha mahafinaritra ty androany etsotsika andreo zay mbola hany ambadimady tany
mety misy olona mbola mpanota iringiriny mihitsy atsotsika ao anatin'ny ity androany. Halleluja. Sirenova ni femira Rimalayelufu Rimalayelufu Biansue Avi Avi Utiaiana Sirenova misy zavatra ho anao ao, misy zava-tsoa ho hitanao ao, misy arena ho hitanao ao. Halleluja. Sai muda wa channa wa tema. Dan sai Yesus tu ya da channa wa rani tada na Yesus ya. Dare nyan. Haleluya.
Fantatr'Andriamanitra ny mety aminao. Fantatr'Andriamanitra ny tsara aminao ry havana malalaka. Vordava izay anao hoe sorona aminao renjy raha malaikody anao androany hoe sorona amintsika ny akanjo fahotana sy ny akanjo fahalotona rehetra ka lamba tsara sy madio lambaza raha sy madio no hitafiana sirena va di Jesosy. Ndio tsika andohalika amin'izao fotoan'izao ry havana malala noho inona ny antson'Andriamanitra tsika. Ndio tsika hiteny androany hoe Jesosy ity afamandre ny antsonao tonga eto androany Jesosy. Tonga eto androany Jehovah'Andriamanitra. Tsy heriko. Tsy sitrapoko akory aza indraindray. Tsy tiako akory aza. Samy nanatona anao zany. Nisy fotoana Andriamanitra mandre anao zay, mandre ny momba anao zay dia monamonaina ohatrany teteny zay hoe fareray foana. Fa androany Jesosy anatona anao zay satria tsapanay ankehitriny fa kay izy tsy mahavita tena. Haika izay tsy mahavita tena. Raha miantso anay ianao tsy hoe tombono anao fa tsisy afa-tsy tombontsoa anay. Fantatrao loatra mantsy fa noharinao zay reto. Noharinao iadamaseva Jehovah'Andriamanitra. Nitsangatsangana tao amin'ny safony ianao satria fantatrao fa tsy mety amin'ireo lavitra anao. Fantatrao Andriamanitra fa mila jerijereny ireo. Mila vangivaingina. Mila tongavanao amin'izany saheteny izany foana satria fantatrao tsara no avindreo raha lavitra anao reo. Ndreto zay Jesosy malala. Manatona anao ampitiavana Jesosy. Vonina anary ny fitafiana ratsy. Vonina anary Jesosy eo. Ny akanjo ratsy. Ny akanjo maloto. Ny lotom-pahotana Jehovah'Andriamanitra. Vonina anary amin'izany zay androany. Raha misy olona teto Andriamanitra mety lavo mangataka aminao ny tananao mahery ane hamerina an'izany olona izany reo eo amin'ny fanatrehanao. Raha misy olona teto Andriamanitra mety nangatsika mangataka aminao Jesosy. Ny afinao ane hidina ao anatin'izany olona izany. Hitondra hafanana vaovao indray ao anatinay tsiray aby. Azavelanao anjaka aminay Jesosy ny fangatsiahana. Fa very zay raha lavitra anao. Very zay raha lavitra anao, aleluia. Mila anao zay Jesosy.
Andamanitu, Andamanitu, Yana, Mitadana, Itadana pataka. Mitadana fatata, Mageta. Famagetae, Tana mifana itu, Maniriana minufuku, Andamanitu, Yana ufi anufaku. Matsika anatina n'Andriamanitra izay fialofana. Tenenao zany mageta entanao ny fanahy Jesosy mila anao ahy. Andamanitu, Andamanitu, Yana, Mitadana, Mitadana fatata, Famagetae, Tana mifana itu, Manilala Monza Sasa. Tinufkurere. Tinufkumale. Tinufkumarati menzono manilala mahal. Haleluya. Amelona matikasya nao. Ora tutti sapata di. Amen. Venu fauri, ranifiana naeti, sento fitali, rakutai sinanayo, nefabawai samuja, izanui karanana. Yana ulensi manta, tuputi mafu yana.
Waiza mutsika riavana malala. Dia waisika nitady famonjena riavana. Waisika nitady fanasitrarana. Waisika nitady fampaherezana. Waisika nitady fitiavana. Waisika nitady fandresena. Waisika riavana malala. No hitady fitsarana sy fiadana. Fa Jesosy ihany afaka manome an'izany. Izany havana fifaliana ho any mieritreritra hoe za izay olona tsinitsinina. Rehefa mijery ny Baiboly tsika, mijery saritany tsika ao anaty Baiboly, dia betsaka ny tanàna voasoratra ao. Betsaka ny anara-tanàna mba voasoratra ao anatin'io Baiboly io. Dia jerena ny saritany, dia miseho daholo ny saritany hoe teto Jesosy ny nandeha. Misy tanàna maromaro voatonona ao anaty Baiboly ao. Fa riavana malala, tsy voatonona tao Madagasikara riavana. Tsy voatonona tao ny Malagasy riavana. Rehefa naniraka ny mpianatra Jesosy, dia niteny manao hoe toreo ny filazantsara eto Jerosalema, Jodea, Samaria, fa mbola tsy ao Madagasikara. Fa any am-parany tany riavana malala. Tokony tsy ho hita mihitsy tany amin'ny toerana misy anao. Nisy fotoana voakasika ny foko rehefa nanao fandaharantsika dia mahita ny fiainantsika taloha. Dia samy mijoro fahavolom-belona daholo hoe izay taloha, tany ambanivohitra tany. Misy fotoana tsy misakafo hariva, misy fotoana tonga avy any am-pianarana tsy misakafo fa vary sosoa no hita dia ino no hohanina. Nandalo fahasahiranana sy faharitrana lalina. Ny sasany tany ambanivohitra lavitra tany. Tokony tsy ho hitan'ny mason'Andriamanitra raha ny tena marina riavana. Tsy voasoratra tao amin'ny Jerosalema na Jodea na Samaria tsika, fa tany am-parany lavitra indrindra tany. Fa mahagaga, misy fotoana na dia filoham-pirenena aza tsy mahafantatra koa hoe misy tanàna ohatr'izao any alavitra any eo amin'ny firenena misy azy. Misy tanàna rehefa tsy mbola nadiavina filoham-pirenena zany, satria ambanivohitra mahantra ny olona ao. Fa mahavariana riavana malala, fa ny mason'Andriamanitra mahita any amin'ny toerana tsy eritreretina ho azy. Hitan'ny mason'Andriamanitra. Halleluja. Ary ny mason'Andriamanitra rehefa mijery antsika dia hoy ny ten'Andriamanitra hoe manana maso tahaka ny lelafo. Iny afon'Andriamanitra iny midina ao anatinao, iny no mikasika anao. Lasa misy hery tsy fantatrao izany hoe avy aiza, fa iny no mitondra anao riavana malala. Halleluja. Tianao ange Jesosy e? Tianao Jesosy riavana? Ianao io ve dia tokony mba ho hitan'izany mason'Andriamanitra? Fa riavana malala, tafiditra ao anatin'ny hatrany am-parany tanytsika. Tafiditra tao anatin'ilay am-parany tany, ary soa ihany Jesosy fa nanisany ny teny iny. Toreo ny filazantsara Jodea, Samaria, Jerosalema, fa hatrany am-parany tany aza tian'osy Jesosy. Fa misy olona any, misy rahavavy mampionina any, misy raha-nadarado any, misy rahavavy Marie-Josy, rahavavy Lovely, rahavavy Suzelle, rahavavy Lina any am-parany tany any. Misy groupe izay maharesy an-tsangako any, misy fandarana andramoka izy ao an-tsangako any, fa aza tininareo no mandeha any. Amen. Riavana malala, izany ange mahatonga antsika tian'Andriamanitra, satria tsapantsika loatra fa na hitan'Andriamanitra sika na dia tsy hitan'ny olona aza.
Hitan'Andriamanitra ianao na dia totra ny tsisy mahita aza. Mena Jesosy. Sotranao izay Jesosy malala. Zany nalainao amin'ny lavitra loatra ngeza Jesosy. Nahoana ny tsy akohaka aminao, nahoana ny tsy tianao. Nalainao amin'ny lavitra loatra ve dia tsy tianao. Nalainao amin'ny lavitra loatra. Kinao nyainako, urufunu nyainako, fanalainao amin'ny lavitra loatra tsy mahinao. Ilay olona nifonjenao mitsaokanao. Antsika hitsaoka n'Andriamanitra fa nifonjeny ianao io. Ilay olona Anisany voatonona tao am-palasany tao ianao. Halleluja. Ulazanule Sakela zao sisawe Fizela zante nawe Sayawe Ile yula musitani nami takanao. Anisany voatonona ny anarana Jesosy. Toy saya Joany. Amen Tompo. Fidianao Andriamanitra tsy toerana nisanao taloha. Taiza aiza ianao. Ianao io ve dia matokony tonga amin'izao toerana izao. Ianao io ve dia tokony valy. Hanana ny sary hoe manana an'Andriamanitra ivapahana rabana malala. Hanao asan'Andriamanitra ho mpanompon'Andriamanitra. Tokony tonga amin'izany toerana izany ve ianao. Fa satria tiana ianao. Halleluja. Radulla nakasatika namana. Sumalita sika dulu. Pada sakta itano. Halleluja. Say
lazay ny olona samkely sampakazay fampanala Amen, Jesosy. Ary avana malala anatin'ny fiatretako an'izany dia ampivavahako. Ampitsy verenako lalana. Ampitiavako an'Andriamanitra. Mandra-pialako eto amin'ity tany ity ry havana. Taizany ahita ohatr'izany ry havana malala. Iza no nanam-po antsika izao ry havana. Dia mba hanana toerana ohatran'izao. Hanana anjara asa. Andriamanitra mihitsy ny manome anao asa dia mba lasa mpanompon'Andriamanitra hony ianao. Ry havana malala, fa soavan'Andriamanitra izany. Tsy zavatra kely izany. Mety misy olona manao tsinitsinina an'izany na mety manao ambanin'ny zavatra an'izany. Betsaka ny olona mety manao kitotoa amin'ny asan'Andriamanitra satria tsy fantany ny toerana nangalana azy. Tsy fantany ny toerana ametrahana azy. Fa rehefa tonga eo ianao ry havana malala, ndao tsika tsy ala eo tsony. Na misy ny tafio-drivotra, na misy ry havana malala ny onjan-drano. Tsy vahaolana ho anao ny fialanao eo. Matantotsika na tsy manana an'Andriamanitra ry havana. Amen, Jesosy. Tsika rehetrarehetra anatina an'Andriamanitra. Ndao ihany keo ambany elatry ny fiainako. Tsy misy toerana afazoko antoka Jesosy ahy. Tsy misy toerana afazo antoka. Fa eo aminao ihany eo anilanao ihany tiako Jesosy malalo. Tompo matoky aho. Fa mialoka aminao. Tananao no manodidina. Ratojo tafiotra ny fiainako. Halleluja. Ratojo tafiotra ny fiainako. Fa tsy misy toerana afazoko antoka zany Jesosy raha mbola eto amin'izao tontolo izao. Tena tsy misy Jesosy ahy. Tsy azoko antoka ny eo akaikin'ny dokotera. Tsy azoko antoka ny eo akaikin'ny olona mety manam-pahefana. Fa ny eo akaikinao no azoko antoka. Halleluja. Eo aminao no iry. Eo anilana no tiako. Tompo matoky aho. Fa mialoka aminao. Ny tananao no manodidina. Farito mihitsy no manodidina anao. Farito amin'ny tananao mihitsy. Fa tanan'Andriamanitra no manodidina anao. Alleluia. Eu temi de fui.
tsika teny androany Jesosy hiditra eto ambany elatrao androany. Ny fahavalon'Andriamanitra tsy afaka miditra eo ry havana malala. Tsy azo idiran'ny fahavalo eo. Ny zanaka akoho ihany ny afaka mitsofoka ao anatin'ny elatry ny reny akoho. Fa tsisy voalavo afaka mitsofoka ao. Tazatazany ety ivelany fotsiny ny ataon'ny voalavo sy ny bibilava sy ny fahavalo. Fa ny zanany ihany ny afaka miditra ao. Natao an'ny zanany io. Tsy azo idirana izany izy io. Ary rehefa tafiditra ao dia azo antoka ry havana. Fa nahavy ny orana. Ninina fahavalo dia tsisy mahazo andreo zanaka akory eo. Ry havana malala. Dia tsika androany teny Jesosy hiditra eo amin'ny fanatrehana ho ako. Mila mitolona amin'Andriamanitra ianao. Te hita lanitra misokatra ve ianao androany? Mila mivavaka ianao. Mila mitolona amin'Andriamanitra ianao. Halleluja. Mila miantso an'Andriamanitra ianao. Jakoba rehefa niakatra teo amin'ny tendrombohitra, nivavaka sy nitolona tamin'Andriamanitra. Dia nahita fahitana izy ry havana malala. Ny fahitana hitany dia anjely miakatra dia anjely midina. Misy totohatra lava be dia mipaka amin'ny lanitra. Dia nahita anjely miakatra izy dia nahita anjely midina izy. Tsy anjely mivezivezy fotsiny ireo, fa anjely miasa ireo. Manao ny asan'ireo. Halleluja. Ny zavatra ataonao io, ny vavaka ataonao io, mampisokatra ny lanitra io ry havana. Rehefa mitolona amin'Andriamanitra ianao, dia mamakivaky ny habakabaka ny vavaka ao, dia mampisokatra lanitra. Dia tsika androany teny, sokafo ny lanitra ao Jesosy. Dia mba hita izany anjely miakatra sy midiny izany a Jesosy a. Hanao ny asany eo amin'ny fiainako. Reo anjely ireo mahafantatra tsara ireo. Mahafantatra tsara ny asan'ireo. Fantany tsara ny zavatra ataony. Rehefa miakatra izy, dia misy zavatra hoentiny. Rehefa midina koa izy, dia misy zavatra hoentiny. Ary ny zavatra hoentiny mifanaraka tsara amin'ny zavatra ilainao. Fa hitapitino ny lainy Jakoba, dia noentin'ireo anjely ireo izany ry havana malala. Tsy ondriamalosiny ny ilainy teo. Tsy volamina miliara no ny ilainy teo. Tsy fanasitranana no ny ilainy teo. Fa ositry ny fahitapity. Dia nomena azy izany tamin'ny olona eo. Androany, inona ny zavatra ilainao? Inona ny zavatra mba nofinofinao amin'ity androany ity? Fa tenenao androany Jesosy mba sokafoanako ny lanitra. Afaka mivavaka mihitsy ianao amin'izao fotoana izao. Afaka mivavaka mihitsy tsika amin'izao fotoana izao. Afaka mandohalika ianao dia miteny. Asan-drato ny tananao dia teneny. Jesosy sokafo ny lanitra fa ilaiko izany androany. Mba te hahita anjely miakatra sy midina ako. Halleluja. Mba te hahita anjely miakatra sy midina Jesosy Miasa ho anao ny anjely ao anatin'ny tirika itsika. Angataka tsika androany sokafo ny lanitra ao Jesosy. Afaka mivavaka ianao, afaka mihira ianao. Amen. Afaka mivavaka ianao, afaka mihira ianao. Jesosy sokafo ny lanitra fa te hahita anjely ikasika ny fiainako androany. Halleluja. Amen. Ingangeli lanitra wivu Fanatrianao avy amiko Aik fanifanaty Mampirainy tansiny lanitra Io fanatitra ataonao io. Io ny
mampisokatra ny lanitra rehefa nanao fanamary avana malala nidina ny teny fikasana nisokatra ny lanitra dia nidin'Andriamanitra nakasitraka n'izany fanaky izany ary tao ambadika izany izy teny fikasana ny raradraraka ho any Abrahama sikavany angataka hoe Jesosy sakafo ny lanitra ho anay haiko fa ny fanatitro Fanifanadio mampirai ny tany sy ny lanitra averitsika ihany engany ny lanitra ivo amin'izao fotoana itenenatsika zao fanatrehanao avy amiko fanatrehanao avy amiko haiko fanifanadio mampirai ny tany sy ny lanitra efa misokatra lanitra midina ny voninahitra ny voninahitra iraona izay misava hoana izay misava mampiseho anao mpanjaka aleluia rehefa misokatra ny lanitra misokatra lanitra midina ny voninahitra sabi madoaly tsika rehetra zokazaka izy voninahitra nevanitra hidiny eo aminao raona izay misava mampiseho anao mpanjaka mampiseho anao mpanjaka haleluia ahitan'izay miakatra anao ahitan'izay midina anao haleluia madio zahay Andriamanitra madio Jesosy madio ny isam-tokantrano isaman-tanolona amen efa midina nyanze efa miakatra nyanze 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 efa midina nyanze marakara babaka ianao alefaso ny babako fa misy anjely tatitra amin'ireny eo amin'Andriamanitra tsy rehetra mino kibabaka haleluia efa miakatra nyanze efa midina nyanze efa miakatra nyanze tsika rehetrarehetra drany ireo tompo sakafo ny lanitra sokafiny lanitra ahitana ianao ahitana ianao amady eto amina sabi miteny sakafo ny tompo tumpo sokafiny lanitra ahitana ianao amady eto amina efa midina nyanze efa miakatra nyanze efa midina nyanze efa miakatra nyanze efa midina antiany sabata ity mihitsy haleluia fotoana ampiakarany sy fidinany afaka miteny eo amin'izao fotoan'izao Jesosy meo anjara amin'izany amen haleluia efa midina nyanze efa miakatra nyanze efa midina nyanze sabi madoalika tayo itenenendrany Jesosy meo anjara milany anjarako androany Jesosy sakafo ny lanitra sokafiny lanitra ahitana ianao amady eto amina tsika rehetrarehetra iramame tumpo sakafo ny lanitra sokafiny lanitra ahitana ianao amady eto amina Eny Jesosy meo anjara amin'izany Jesosy sampandarana andramika izao zao Jesosy malalo za rehetra ny tokantrano tompo manandrantana sy mivavaka manandrantana reto anatrehanao Jesosy taovy mahazo anjara ny tsirairay avy nisatokantrano sy sambatan'olona ahita lanitra misokatra Jesosy amen tompo
Aidin voninahitra Jesosy malala. Halleluja. Amen Tompo. Halleluja Jesosy. Tatsika androany riavana malala ivavaka Jesosy. Aidinao anatinay izany. Aoka ho tsapana eto androany Jesosy malala. Fa misy anjely miakatra sy midina Tompo. O riavana malala. Jakoba riavana tany am-pitsoana ny nahitan'izany. Tany am-pitsoana izy ny nahitan'izany. Olona tsy mendrika riavana malala izy. Olona avy namitaka riavana. Mpamingana riavana malala. Mpamingana fa nifampitolona tamin'Andriamanitra. Mpamingana fa nitady an'Andriamanitra. Mpamingana fa nangetaheta-n'Andriamanitra riavana malala. Mpamingana fa olona tena vonina nitodika sy niverina tamin'Andriamanitra. Tao anatin'ny alim-bavaka sy ny ranomaso. Fitadiavana an'Andriamanitra riavana malala. Tsy nisalasala Andriamanitra napahita azy. Tsy nisalasala Andriamanitra napahita azy. Halleluja. Tsy nisalasala Andriamanitra riavana. Napahita azy anjely miakatra sy midina. Ohatrany tehiteny Andriamanitra aza matahotra ianao. Fa natao anao reo. Halleluja. Jesosy. Lotsika androany teny Jesosy ampiatsika izay. Ao anatin'ny fanatrehan'Andriamanitra tsika amin'izao fotoana izao. Matiatika ianao raha tsy mandohalika, matiatika ianao raha tsy mivavaka. Fa izao mihitsy ny fotoana ahafahan'Andriamanitra hikasika ianao riavana malala. Hokasihan'Andriamanitra ianao. Halleluja. Tenenao ampahitao Andriamanitra. Sakoa Andriamanitra mba tsy mendrika. Fa ampahitao a Jesosy. Ampahitao a fa te ahita. Halleluja. Mampirai tansinila Nirabefainao nina. Apaka sady mihiritsika ny manara-tanana teteny Jesosy. Mba ataovy mipakany aminao zao fanatitra toko zao. Ataovy mipakany aminao zao fiakofako zao. Halleluja. Enganeni lancha wivu Fanatrehanao avy amikio. Haiko fanifanatitro. Mampiray-tany sy ny lanitra. Mampiray tany sy ny lanitra. Navertika ihany engany ny lanitra wivu. Lanitra wivu Fanatrehanao avy amikio. Haiko fanifanatitro. Mampiray-tany sy ny lanitra. Midinani voninahitra. Mirawana izay misava. Mampiseho anao mpanjaka. Rehefa misokatra lanitra. Araloto riavana malala. Afaka hamangy anao Andriamanitra. Angatao fanana Andriamanitra hidina amin'izao fotoana izao. Halleluja. Mampiseho anao Amen Jesosy. Halleluja. Amen Tuku
finilancia. Ahitana ianao Jesosy. Ahitana ianao. Hamangy eto aminay. Hamangy eto aminay. Haleluya. Tumbuha suka finilancia. Ahitana ianao. Hamangy eto aminay. Tumbuha Suka finilanitra ao Jesosy. suka finilancia. Ampidin'ilay herinao mahagaga Jesosy. Ahitana Hamangy ny fiainanay androany Jesosy. Naizanaiza toerana misy andretolay misy hery mahagaga Jesosy malala. Tiana hikasika ny tsirairay avy. Tiana hamangy ny sambatan'olona na ny kely na ny lehibe. Oh Jesosy ananilana ny vavy. Jesosy malalo. Tiana hikasihanao ny aminay manontolo. Haleluya. Hatramin'ny ankohonanay Jesosy. Tiana hikasihan zany herinao mahagaga zany androany Jesosy. Milanao zay Jesosy malala. Milanao zay Jesosy. Zay rehetra marary eto Andriamanitra. Angatanay ny herinao hikasika ny tsirairay avy. Angatanay Jesosy ny herinao hikasika ny tsirairay avy. Haleluya. Angatanay Jesosy malala. Ampietsika ny herinao ianao dia hikasika ny sambatan'olona. Hatray anatin'ny nofo sy ny taolana any Jesosy. Hatray anatin'ny vatana manontolo. Jesosy malala hikasikanay ianao androany. Etseo ny herinao Jesosy. Etseo Jesosy ny herinao. Etseo Jesosy malalo. Le tana maherinao. Haleluya. Hijery ny tsirairay avy ity androany ity. Misy lety mety manana olana. Mety manana olana natokantrano. Oh Jesosy malala. Misy lety mety tivy amin'ny fiainana tompo. Misy lety efa mety mitady amoy fotsy eo Andriamanitra. Ka ny herinao zay hikasika anay amin'ity androany ity. Fa tsy vitan'ny herinay Jesosy. Mangataka ny herinao zay. Hidina hietsika eo amin'ny fiainanay tsirairay avy. Ampietsika Andriamanitra ny maty rehetra. Nilina mety etsika fafatesana Jesosy malalo. Etseo Andriamanitra. Etseo Jesosy. Oh Jesosy malala. Etseo etoany Tufoni herinao. Abdinu. Lay ulan fanahy. Famaniry anao zay Jesosy. Tsy rehetra mangetaheta hatrany sameteny tompo. Etseo. Haleluya. Ao anatin'ity fotoam-bavaka ity teneny fa sitrany ianao. Mietsika aminao ny herin'Andriamanitra. Teneny fa afaka ianao. Teneny fa mpandresy ianao. Haleluya. Ianao ny tompo. Andriamanitra ny rehetra ianao Jesosy. Tsika rehetrarehetra tofony herinao. Ampidinaniwe. Lay orany fanahy. Famaniry anao. Randry mafy anao. Tompo etseo herinao. Etseo etoany tompo. Haleluya ampidino. Lay orany fanahy. Famaniry anao. Teleny fitsandrana Jesosy. Ataovako vatabata eto amiko. Fotosa Jesosy. Amen. Etseo etoany. Sami mangataka. Sami miteny eto matsara. Haleluya.
Haleluya. Ninapatsika rehetrarehetra tany anatin'ny tokantrano tany samy nandray herin'Andriamanitra. Ny herin'Andriamanitra rehefa midina dia mitondra vokatra tsara ny havana malala. Misy fotoana ny olona rehefa miantso tromba tsaroko taloha, rehefa mba tantaray mamanay zay taloha dia petraka tany amin'ny faritra tany zay dia misy an'ilay olona miantso tromba reny ny havana malala dia ataony fomba rehetrarehetra dia miantso an'iny fanahy iny. Dia rehefa tonga iny dia taitra ozy izy mamanay fa
alain'le vehivavy famaky ozy izy sy le lehilahy misy tropa dia tapahany ny tongony ny ravana malala, tapahany amin'ilay famaky ny tongony, dia izy tsy mahare maharary, izy amin'io sady misotro toaka be dia be dia ohatrany sady mamony misy an'ilay fanaratsy, dia mihinjakinjaka eo izy, dia mahafinaritra azy mahita an'ilay raha raraka be dia be. Dia ny olona mijery, ny olona normal mijery an'ilay izy dia matahotra dia miorokoditra fa zareo tsy maninona mihitsy satria tsy izy ny manao an'ilay izy fa ilay fanahy. Dia rehefa vita rehefa mandeha ilay raha be dia be izy dia avy eo torana ilay olona, torana dia sarotra. Tsy haiko na mbola misy an'izany izao any amin'ny faritra any riavana, fa izany ny devoly rehefa miditra manapotika fotsiny. Dia rehefa avy eo rehefa mahatsiaro saina ilay olona dia tsabona indray ilay raha ty, asiana fanafody, dia asiana zavatra be dia be dia tsabona mandritry ny fotoana maharitra indray aloha ry havana malala. Efa mivoaka avy eo nefa tsy fantatra koa hoe inona ny vokatra, tsy nisy hoe fitahiana, tsy nisy hoe inona ry havana, fa dia mahafinaritra ny zareo fotsiny manana an'izay fanahy zay. Andro any teteny aminao ny fanahin'Andriamanitra rehefa midina ao anatinao dia vokatra tsara. Mba mihetsika koa ny fanahin'Andriamanitra ry havana, mitondra fanasitrahana, mitondra vahaolana, mitondra tolotsaina, manositra anao, manova ny fiainanao, manazava ny lalanao mihitsy. Aleloia. Ny fanahin'Andriamanitra rehefa midina ao anatinao dia ianao tsy mamono tena, ianao tsy mikapa ny tenanao izany, ianao tsy mampahory tena intsony ianao, fa satrinao hiaina eto amin'ity fiainany ity. Na dia ny olona rehetra manodidina anao mety mijaly fa ianao mahagaga fa mbola sambatra ianao. Izany ny fanahin'Andriamanitra rehefa midina mandresy ianao. Haleloia. Mialohan'ny hidirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra dia ataontsika ity izy ity, tena hikintsika androany. Za mino ianao raha nivavaka ianao teo, raha tsy nivavaka ianao dia maty antoka, satria amin'ny herin'indray vao misy ohatran'iny eto, dia maty antoka tsika raha tsy nandray teo, raha tsy nivavaka. Fa za rehefa mino fa nivavaka ianao. Haleloia. Dia raha tao anatin'ny mivavaka iny ianao ka renao mihitsy hoe nikasika anao ny fanamasina, renao mihitsy hoe namangy anao Andriamanitra, dia tsotra ny teniko aminao, mpandresy ianao. Aza mieritreritra faharesena zany intsony manomboka eto. Misy olana eo aminao, misy zavatra lalovanao, misy zavatra ho atrehanao, fa raha nivavaka ianao teo dia aza mieritreritra intsony hoe resy ianao. Tsy fantatrao ahoana ny fomba tafavoanao, tsy hainao hoe inona ny hitondran'Andriamanitra anao, fa tsotra fotsiny ao anatinao tsy maintsy mandresy ianao dia tafavoaka. Aleloia. Satria fanahy mampandresy no ndraisinao teto, fanahy masina no ndraisinao teto fa tsy fanahy ratsy. Dia ny fanahy masina mitondra anao any amin'ny faharesena. Ataontsika ity raha mahafinaritra ity aoriana ity izy ity dia hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Haleluia. Tsika rehetrarehetra hiarahina androany fampandresitsika. Aleluia. Sigareta
mandresitsika rehetrarehetra tsisy manaiky resy zany eto satria mpandresy miaraka amintsika minao fa napahirantsika zay fiankofana nentina teto zay dia hiditra amin'ny ten'Andriamanitra amin'izao fotoan'izao omentsika ny mpanompon'Andriamanitra ny fotoana. Alléluia. Alléluia. Isaorantsika an'Andriamanitra zany hira nentin'izy mianaka teo zany melohan'ny zavatra rehetra aloha dia anaontsika hivavaka ametraka ny fotoana eo am-piaratanan'Andriamanitra ralasana bavy malala. Jesosy malala misaotra anao satria noho ny fahasoavanao dia tonga eto indray zay Jesosy hiaino ny feonao, hideranao, akalazanao, akasitrakanao. Misaotra Jehovahandriamanitra satria ny fahasoavanao ny mbola hiainanay tahaka izao indray. Velonaina izay satria namindra fo taminay ianao Andriamanitra. Koa tonga ny andro androany tsy hitsahatra hoe atory akory zahay, hitsahatra izay amin'ny voninahitra anao tanteraka, hideranao dia akalazanao Jehovahandriamanitra. Misaotra ny amin'ny ombanao mpanomponao tao anatin'izany fotoana fanandratana sy fiderana zany, ary mbola mijery tokoa ty mpanomponao tsy mahasoa, mbola mangataka ny fombanao indray raha hitondra ny teninao eto amin'ity androany ity. Jesosy io kasio ny fony olona tsirairay avy ary apetrao atao bavako ny teninao, apetrao atao bavako ny teninao mba tonga anay andre teny manangana ny fiainanay, teny mpandresena, teny fiainana ho voninahitry ny anaranao. Misaotra Jesosy.
ny fanatriana ratsy tsy afaka mitsaingoka na dia literaray ary amin'izay teny a toriana eto amin'ity androany ity ho voninahitra Andriamanitra. Sotra Jesosy voninahitra ho anao mandrakizay a. Halleluia, amen. Halleluia. Dia ataontsika le hira mahafinaritra be amin'izao fotoana izao a. Anao hira aloha tsika mialoha hidirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra. Ataontsika araka anao an'ity hira anankiray mahafinaritra ity a, dia hitrapatra any amin'ny tenin'Andriamanitra tsika rehefa avy eo. Halleluia. Noi era irsika manitene milanao a Jesosy a. Milanao zay Jesosy. Halleluia. Mitsaokanao. Lavitra anao e. Mianjeratra any. Milanao Jesosy a. Halleluia. Let's get it up. La
milalawa tukanawai pamunzi ai tupo milalawa. Halleluia. Soratsika an'Andriamanitra zany izy zany a. Dia miarabantsika rehetrarehetra zay tratrantso eto androany a. Falibe indray ny tenako meno aminareo eto androany ary manona fiadana tompo amintsika rehetrarehetra. Tonga soa dia mazaho hery mazaho fahasoavana amin'ny alalan'ny fitoam-bavaka sabata tahaka izao amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra sy ny reny fidirana reny tsisy verimainy reny a. Fa tena fahasoavana midina ho antsika ny anatintsika atrehantsika ny tontolo herinandrontsika indray reny. Dia miarabantsika tsirairay avy a amboarantsika Zamina, Soameva, nareo rehetrarehetra izay efa niaraka taminay teo, Ranabavy Lina, Ranabavy Koda, tonga dia voatonona daholo na Léonie na Nela, Marijo, Lantonirina, Rantarina Marie Charline, tonga soa daholo tsika rehetrarehetra. Herinandro ty arinan'ny Pasika isika ry havana malala. Nafinaritra ny fotoanantsika teto tamin'ny herin'ny androany ohatr' izao. Feno olona tatantokantrano tamin'ny herin'ny androany. Zao efa zay menakavy rery sisa miaraka amin'ny fanahy masina, alleloia. Dia tsaronana tamin'ny herin'ny ohatr' izao zany nankalaza zany hoe tamin'ny herin'ny ohatr' izao a mbola Jesosy tany am-pasana. Fa amin'izao androandroany zao tsika Jesosy efa tsy any am-pasana intsondry. Raha mamaky ny tenin'Andriamanitra tsika eo amin'ny filazantsarany Jaune toko 20. Ary zay rehefa vao mafaly ho tenenantsika eto androany. Alleluia. Dia hijeritsika ny amin'ny hitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty sy ny nisehoany tamin'ny mpianany. Alleluia. Satria izao mantsy ry havana malala. Betsaka ny olona tsy mety resy lahatra fa nitsangana Jesosy. Ary amin'izao tsika miteny izao any Palestina, ny Jiosy any Israely be dia be ny olona meme rehefa teneninao an'izany hoe Jesosy nitsangana tamin'ny maty. Meme ny olona. Dia mezan'ny olona ianao mankalazana hoe Jesosy nitsangana tamin'ny maty hoe velona Jesosy. Satria izao ny antony. Any amin'ny matotoko 20 any a, milohan'ny hijerentsika ny Jaune io. Dia nisy firaisana tsy kombakomba tena nalaza indrindra eran-tany, ary mbola firaisana tsy kombakomba manjaka mandraky tiany androany. Dia firaisana tsy kombakomba teo amin'ny lohan'ny mpisorona sy ny fariseo sy ny mpiambina izay nahita maso. Zany hoe tena orohoro-tany dia fasana ny vo zany. Avake tsika ny matotoko 20 dia avake tsika matotoko 20 manomboka amin'ny voalohany. Soramany dia nitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty sy nisehoany tamin'ny mpianany. Ary tamin'ny alina sabata raha voazava ratsy ny andro voalohany amin'ny herinandro, lahady maraina zany io, tamin'ny lahady lasa teo zany io raha mifanaraka tamin'ny calendrier Pasikatsika tamin'izany, dia avy izy amin'ny fasana Maria Magdalena ilay Maria anankiray sy ilay Maria anankiray. Ary ito nisy orohoro-tany mafy fa nisy anjelin'ny tompo nidina amin'ny tany an-danitra ka nakeo nanakodiany vato dia hipetraka teo amboniny. Ary mijery azy tahaka ny henatra ary ny fitafiany fotsy tahaka ny oram-panala, ary mpiambina ny vadi-po no ny fatahorana azy ka tonga tahaka ny maty. Reo mpiambina ireo akoatra amin'ny Maria anankiroa no vavolombelona hanina hita an'izany fasanany sokatra izany. Saingy izao tsy ampy communication ry Maria. Ry Maria nandeha nakany amin'ny mpianatra ny tantara hoe nisy orohoro-tany dia nikodiny vato dia tsangana Jesosy. Fa ny mpiambina roa lahy kosa inona zavatra nataony?
lasa izy nandeha zao aloha reo mpiambo reo tonga takany maty zany tsy navita nin'inona tsony tsy nahetsika tsy navita nin'inona fa i Maria anankiroa afaka natsiaro saina tsara afaka nahita tsara ary zao ny zavatra mahafinaritra i Maria anankiroa na eno ny tenin'anjely 15 ary ny anjely namaly ka nilaza tamin'ny vehivavy hoe aza matahotra nareo afantatro fa Jesosy zay efa nomboana tamin'ny hazo fijaliana ny tedavinareo tsy ato izy efa nitsangana araka izay nilazaina afika jireo fataony nandriny ny tompo ary mandeha arafaina ka lazao amin'ny mpianatra efa nitsangana tamin'ny maty izy ary indro milohanareo ao Galili izy ano nahitanareo azy indro efa nilaza taminareo ahy dia niala faingana tamin'ny fasan'izy ireo ka sady natahotra ny faly indrindra dia niazakazaka ilaza tamin'ny mpianatra ary indro Jesosy nifanena taminy ka nanao hoe finaritra ary izy ireo nanantona azy ka nanao hoe miazo tompony ka nikoaka teo anatrehany dia hoy Jesosy taminy aza matahotra mialatsiny kely Alléluia. Hoy Jesosy aza matahotra fa mandehana asao makany Galili ny lalako fa ano no ahitany ahy ary noho nandeha izy ireo indreo ny mpiambina sasany nakany an-tanàna ka laza tamin'ny lohan'ny mpisorona ny zavatra rehetra zay efa niseho ary vao niambina izy mba amin'ny olona dia miara-levitra ka namme vola be ny miaramila ka nanao hoe lazao hoe ny mpianany tonga alina ka nangalatra azy raha sela natory izay ary raha misy milaza zany amin'ny gouvernoura izay hampanaiky azy ka anao zay tsy hampaninina anareo dia nandray vola izy ka lasa nanao alaka zay teny nomeny azy ary izany teny zany naheliny tany jiosy mandrak'androany natanjaka be mihitsy ny serasera tamin'izany fotoana izany satria izy anao ambadiky ny serasera ny olona sy ny lohan'ny mpisorona sy ny fariseo sy ny mpanoran-dalàna raha samy anaparitaka vaovao tsika dia ny olona manana tele matanjaka be mpijery no manaparitaka vaovao i Maria tsy manana an'izany ary teto ny fanaparitahana ny vaovao ny mpiambina nomena vola be dia nanao tsara laza vita ny mpiambina ngeravana no teton'ny olona rehetra era-tanàna hitanareo mitantara zavatra tsisy hitanareo tena tonga ho amin'ny mpianatra lasoa ambaritsika kely ny fitaovantsika vita ny mpiambina satria nahazo vola be izy ampangeza ny olona mahazo vola be zany ny mpanakanto tadidinay tamin'ny mampino vola-moaka hira dia mitety radio tety tele dia mandoa vola hoe mba alefaso matetika nira mba ho fantatry ny olona ny mpiambina teto nahazo vola anao ny asany izy io tena anao ho ataony amin'ny fifaliana ny asa satria nahazo vola be dia mazava ho azy ngery avany inono ny olona kokoa raha hoe anao teo fantatra fa reo mpiambina indreo teo ny olona tsy malala hoe mpanangana azo vola reo mpiambina koa mahay milaza hainao ny valala misy moa ny tantara mahay tena hita amin'ny masony mihitsy mba haren'Andriamanitra io zolako amin'izany ka izy efa nahazo vola misy oloatra zany tsy menatra mihitsy mandainga rehefa mandainga izay izy petrapetraka mihitsy ny lainga petrapetraka zay taloha nanao mita be dia nanao mita be zay tamin'izany zay mbola mpianatra ny CEG dia rehefa nanao mita be dia asorona atao ny kiraro kanefa zany fidana mamanay kiraro vaovao hoe mba hanaovana mita be ay rehefa tany mita be tsy nanao tsy natao tsy naovana ilay kiraro fa ba fotsifotsy zay nanaovana dia manao mita be tamin'ny androny Kim Il Sung tamin'izany fa rehefa lody avy any ratsy be ilay organisation tamin'izany dia le kiraro rehetrarehetra ve ravana natao tao ao masina ao ambadika le ao anatin'le fefy ao daholo ny kiraro
fa ny rava am'zay fa mpianatra manarivo satria mpianatra isaky ny CEG tam'zany manao mita be kiraro amin'arivony ireo fa tsy mifakahitanao azy zany kiraro akanjo very tafiditra tao na ny mpangalatra tsy hita le kiraro na atahotra ny mamanay tam'izay satria le kiraro tena hoe tsy nanaovana raha tsy io tena trefle service zany le kiraro nanaovana fotsiny ala teo an-tranonakany mamasina de very fa ny fahamoronana an'izany tantara zany rehefa hoe hiditra ao an-trano riavana miaraka amin'ny namako a zany de ho aterin'ny namako zay matahotra hoe bedany mamanay de miainga avany de mamorona tantara zao ataotsika hoe tena niezakitsika nakany kiraro fa nisy olona be sandro be nianika de nalainy le de efa hita teo mihitsy io le kiraro de nientiny olona mitsoka de tsy mamorona tantara amin'io alohan'ny hiditra ao tsy maintsy manao zay hoe mampalahelo masomama de mitomany aditiko misy tam'zay mianatra mitomany de tena anao zay mitomany miasaka mitantara mitay magnao mieritreritra zavatra mampalahelo be mba hoe hitomany miditra ao mama zany satria miditra am'zay anao mitomany de ozy mama fa maninona anao za tsy moditsy mitantara fa namako tena vera ingaky mama ny kiraronizy io tena hoe tena otra de mama tsy maintsy eritretra hoe ditraneny na veran'le izy amin'io tena amin'io mieritreritra le zavatra mampalahelo amin'io tena enjana inona reny tena mampalahelo indrindra mbany ainako tomany de lainga tsara lahy de namako amin'io de mahay mitantara hita mama izy kosa miezaka fa tena fa tena tokony azo misy le kiraro fa misy olona be re mpangalatra tonga tena tamin'ny kiraro tena nefa zay natonga ny kiraro na very izy ianao mba hoana raha niditra meloa tao ambadiky le fefy zay naka ny kiraro azo fa le mbola varina amin'ny lalao miaraka amin'ny mita be fa mihoatra no zany reto mpianatra reto mpiambony rety hitanareo zay zany niambona tsara teo mihitsy nanao miasa reny tonga avany ny mpianatra miaraka amina fedina sy ny karazana olona be dehibe inariny metezinareo amin'ny toerako mpiambona nakalazay ny mpiambona fa nangalarina ny fatin'i Jesosy inona mba nataony Maria raha samy nahita teo ry zareo mpianatra raiky ambe folo lanina le amin'ny Maria lazana an'izany ny mpiambona ny tety ny isa-tokantrano isam-batan'olona hitanao ohatra ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao ny média reo tele rehetrarehetra maneran-tany reo miray hevitra de rehefa misy zavatra re tiany zareo hijoroana tiana hijoroana de reo fotsiny no miteny de mivily any ny isain'ny olona tamin'ny andron'i Jesosy de ohatr'izany ny zavatra nitranga ohatr'izany ny zavatra nitranga de nalaza mandraky ty ny androany fa tsy mitsangana zany Jesosy fa izy ny tena niny fa nitsangana Jesosy Maria anakiroa satria izy na de nahita ny orohorotany nahita ny fasana ny sokatra mbola nisy anjely ny teny taminy hoe nitsangana Jesosy araka ny lazay be de be ny olona mandalo pasika eo ihany eo chocolat ny fenao an-trano bitikely chocolat sy ny sisa ny fenao an-trano fa betsaka ny olona tsy mbola midy fa nitsangana Jesosy za te teny aminao nampitaitaina io telo andro nomboka zoma sabata sy milady natongavana izy miravavy teny amin'ny fasana ka nilazany ny anjely vavao mafaly hoe fantatro fa Jesosy le nomboana tamin'ny hazo fijaliana ny tediavinareo oko ny teny sasany manao hoe fa nahoana ny aty amin'ny maty ny tediavinareo velona tsy ato izy fa nitsanga fitsanganan Jesosy zany fandresena ho an'ny mpanaraka azy ary farisena ho an'ny olona sy ny fariseo sy ny rehetrarehetra zareo nampiasa vola azo ny ataony mampiasa vola ary betsaka ny voavidiny ary nisery ny vola nisery ny tenin'ny mpiambona fa za manontany anao androany nanao ahoana ianao tao aorianan'ny pasika inona ny zavatra ny fombininao tao ambadiky ny pasika raha iverina am'le tantara teo tsika de zao de le Jaona teo Jaona toko faharoapolo ny fitsanganan Jesosy tamin'ny maty
ary tamin'ny andro voaloha tamin'ny herinandro dia nandeha maraina koa mbola maizimaizy nakany amin'ny fasana Maria Magdalena ka nahitany vato efa voaisotra. Dia niazakazaka nakany amin'ny samihafa moa zany ny fitantarain'ny Matheus John. Dia niazakazaka Simon tahaka Simon Petra sy ilay mpianatra tiany Jesosy izy ka hoe nalain'olona tao am-pasana ny tompo ka tsy fantatra izy nametrahany azy. Tonga dia dingantsika io fantatsika tonga dia ho any amin'ilay andiny 7 dia tonga Maria ka nalaza tamin'ny mpianatra hoe efa nahita ny tompo sady zany teny zany no nolazainy taminy. Eretretinareo ny mpiambina mandritra n'izany lery zany ndra zany io zany efa niasa. Ohatra za zao ohatra mpiambina za nahazo vola be dia nareo amin'ny groupe zay maresy manengaviko hoe mba haparitao partageo ty fandaharany ty partageo ty vaovao ty fa tsy nitsangany zany Jesosy fa nanino nangalarany mpianatra. Dia nareo le samy manana ny havanareo tsirairay aby dia aparitakare eo any amin'ny fianakaviana tsy nitsangany zany Jesosy. Tamin'ny fotoana io ho an'ny olona zay voatetin'ny mpiambina tsisy ninona nitsanga tsisy ninona niova ny fiainany ohatry ny fiainany isan'andro ihany. Ary voame nanalavitra an'Andriamanitra satria maninona satria voalainga ry zareo hoe Jesosy zany tsisy nitsangany zany. Tozy ny olona zay le efa nahiko tozy ny olona za nge teneniko anao fa tamin'izy ny teny reny misy matsy olona ohatry zany amin'ny fiainany sady tsy ambony tsy ambany fa izy le miseho anazy ohatr'izay foana hoe misy vaovao mitranga. Zay le efa teneniko za nge tsy niteny tamin'ireny fa efa niteny izy hitsangana amin'ny andro fateny fo za hoe hafahafa ihany izy le teo deraina kireo tanàna amin'iny hoe anao kosa tena teny za fa tena tsany teneny mpianatra jio ary le efa nahiko. Ina le teneniko anareo rehefa tsisy olona teneniko tadidina za teneniko tsy miteny fotsy tanifa efa nanahany aho hoe iva dia hitsangana zany. Misy olona ohatry zany fo za tsy mety olona ohatry zany foana rehefa anaty la zay efa namanginy tompo azo foana ty zavatra mitranga rehetra rehetra. Zao ny zavatra mitranga natanjaka be mihitsy ny communication ny olona tamin'izany ny fariseo sy ny lohany misorona. Maria tena tsy nisy napoaka tsisy napoaka ary ny vehivavy tsisy PM tamin'izany. Vehivavy zany raha hoe samy miteny hoe lehilahy dia vehivavy ka vehivavy nahita vehivavy anankiroa tsy nanana na megafone ray ary tamin'izany. Megary tamin'izany fa manao Facebook le tena tsitsiny reny tsy faka mandefa message dia tsy mety lasa fa raha tsy réseau. Izy ambanalehan izy telo vavy ny mpianatra. Dia jerenareo dia tonga Maria Magdalena ka nilaza tamin'ny mpianatra hoe efa nahita ny tompo sady zany teny zany nolazainy. Mpianatra folo lahy olona folo tsy roa ambin'ny folo tsy raiky ambin'ny folo ozy ny fanakaizana anankiray jerentsika hoe misy anankiray mbola tsy teo azy zany hoe inona zany le fanaparitaham-baovao an'ny Maria tsy afaka mihitsy zany mampalahelo be. Ny mpiambina ry manao ny ataony tetezina daholo. Raha am'izao tsika manao Facebook zao isaky ny groupe misy le ramatoa zao omaly hitanareo ramatoa le malaza be vao anatin'ny fotoana fohy tsy nahitana ny ramatoa sy le bisikilety tena mampalahelo sady mampimena izy zany malahelo marera mahita satria zolahy kosa ary very avina tapenana amin'ny masina dia za tsy fantatry ny ramatoa iny fa tsy za tsy mankasitraka fanalambaraka ohatry fa izy mampimekely any satria tao anaty zaho mijery Facebook man vao manokatra dia iny le pataloha iny tsy azo mihitsy tavolohany inona ray ary zao dika ty pataloha débardeur maitso maitso. Fa raha tamin'ny andro tamin'izany raha nisy Facebook groupe rehetra zay publika vao manokatra dia zao mpiambina miteny zalo tena niezaka ihany zay tazona alefatin'le Jesosy fa nangalana ny mpianatra za koa jere io marazo matanjaka be rehefa azy inona ary ny azony natao teny profeta fa ka tsy nitsangana
nareo ve ahoany kefa nangalary ny mpianatra ho a natanjaka ny communication tamin'izany mari ino niazakazaka ihany fa mba niazakazaka anakaiza nakany amin'ny folo lahy miteny efa nahita ny tompo a ary ao anatin'ny mpianatra ao mbola misy mieritrerety de teo deraina ko enao ve tsy mpianatra kory tena tsy maintsy misy olona maso tao mety anisan'izany tropetera tena zay ary tsy nahita anazy ko ianao nahita azy mahavaliny zany aho de efa namamitaka zany ny communication amin'ny mari tena matra kely olona nakany ampianatra izy ary 520 ary efa rivan'ilay andro voalohany tamin'ny herinandro raha voaridina ny varavaran'ny angonan'ny mpianatra no ny fahatahorana ny jiosy de tonga Jesosy aleloia ka nitsangana teo afovoany ka nanao tamin'ny fiadanana ho anareo aleloia hitanao ny lainga mifafy fa ny marina tsy tototry ny lainga zany ny marina tsy maintsy jojo eo afovoan'ny olona aleloia le marina de Jesosy ny zanana mitapenana tamin'ny lainga hoe tsy nitsangana zany izy hozy Jesosy eo hitanareo zany tsy nitsangana zany betsaka aminareo rehefa nandalo pasika tsy mety mihinareo nandresy tsy mety mihinareo fa fandresena ho atsika iny pasika iny taolohan'ny pasika tsika nanao fampianarana ary teny taminareo zay izy fiainanareo itsy-mbadika ao arinany fiainana amin'ny tsy mibadika ranomasina iapitany fiainana vaovao fandresena vaovao hery vaovao fa vao mafaly vaovao aleloia fa zao a tsy maintsy misy foana eo ny tsy midro tsy maintsy misy foana eo no misalasala ary fomba tsika no misalasala mipotra Jesosy zaho tena anao androany ninona zavatra lalovanao taorinan'iny pasika iny zao ny ataovy masaka ao an-tsainao nitsangana Jesosy a fandresena ho anao a iny pasika iny tsy fahafatesana ho anao iny fahafatesana ho an'ny Egyptianina ho an'ny fandalovan'Andriamanitra fa famonjena ho an'ny zanak'Israely ninona lalovanao raha mitandrina pasika ianao courage ianao de mitsaka fa fandresena ho anao mihezinezina iny pasika iny halleloia izy Jesosy hoe fiadanana ny eo anareo mety mieritreritra ny mpianatra hoe tena mety mahatotoa izy Jesosy hoe ary rehefa nilaza zany izy de nasehony azy ny tanany a sy ny lamy vondry de faly ny mpianatra raha nahita ny tompo halleloia faly zany ny mpianatra hoe aika tsy maro ohatra atsika le misy vaovao miseho de matahotra be mihitsy tsika ata mbola kely a misy pira anankiray zay pira frantsay tena mba mahafinaritra anany taminany mbola kely Marc Lavoine misy iran'izany mahafinaritra anahy de tamin'ny taona 420 nisy an'lera lile Paris tamin'izany mbola Paris Alger Dakar ho atsika zay amazy mbola kely de fa tia ndreny de nisy an'lera li hoe Paris Alger Dakar tamin'izany zao mantsy efa Paris Dakar sisa fa tsisy mandalo an'le any Alger tsony nalaza be tamin'ny vaovao amizay nalaza tamin'ny olo teny amizay ny olona andray maty Marc Lavoine nala ino ato maty Marc Lavoine zay ko mbola misy irany vaovao mivoaka foana ka tsy Marc Lavoine le ny voaka fa nanao sofina vary blanc kely ny gasy fa Daniel Balavoine maty tamin'izany pira ihany koa le hoe Lavoine de hoe maty Lavoine fa samy a de mandrapahelinao le vaovao hoe tsy maty a fa teto faly be mpianatra natonga mpianatra tena faly voalohany de renitry zareo angery avany hitan'ny zareo nge ny olona ry avana tena nino zavatra ny tenen'ny mpiambiny inge tsy maintsy nivelona teny mpianatra teny ihany ny vaovao hoe ary na ny mpianatra ary na ny fianakavian'ny mpianatra mety efa nilazain'ny mpiambina hoe tsy nitsangana zany Jesosy fa reto a nahita ry zareo teo afovoany aza mirary anao tena hijoro eo afovoan'ny fiainanao Jesosy velona fa tsy Jesosy maty tamin'ny pasika iny ary anonona fiadanana amin'ny isa-tokantrano isambatan'olona fa ty misy zavatra mahafinaritra be ary ndray Jesosy taminy fiadanana ho anareo takana ny raha ndray ihany ho ny rahako anareo 2:20 ary rehefa nilaza izany izy Jesosy tsy tonga tanapolo
jesosy ravana rehefa tonga amina toerana ray a dia manao zavatra ngezabe. Jesosy tsy tonga tanam-polo raha tonga teo tsy ampy an' jesosy sy manam-porofo izy ange tsy maty fa velona zay fa velominareo. Ny jesosy tsika rehefa mamangy atsika dia tsy ny mampiseho fotsiny fa mampiaina ihany koa. Halleloia. Zao ny zavatra mitranga ary rehefa nilaza zany izy dia nanisy fofilay ka ho izy taminy raisy ny fanahy masina na elikizana navelanareo dia voavely zany ary naniza kosa ny tsy avelanareo dia tsy voavely zany. Teto natokafan' jesosy nanome iny fanahy masina riavana. Za faly be nahitanareo nandray fanahy masina tamin'ny pasika. Tsy niandro pentekoste tamin'ny mpianatra na dia tena jesosy hoe aza miantsikatsika to Jerosalema mandra-panafanareo ny hery ny fanahy masina ilasany amin'ny pentekoste fa ny hery nafahan'ny ainy entre nisy nandehana jesosy tsy natoka amin'ny fanahy masina io fanahy masina nomeny jesosy io. Alleloia. Satria mahagaga toy ny revany hoe dia inona zany ny ainan'ny mpianatra raha hoe teo amin'ny fotoana ny angany jesosy a mandra-patonga an'ilay andro fahadimampolo ny pentekoste. Za revana tsy vitako zany tsy manana fanahy masina ao anatin'ny ray andro zany a. Sarotra nge revana zany tsika hoe tsisy fanahan'Andriamanitra moa zany tsika mandritry ny andro ndro dia maty dia tonga dia lasa kidana tsy fantatry miodina tsy fantatry tsony tsy fantatry tsony zany tenako zany hoe tsisy fanahan'Andriamanitra hoe tsisy fanahy masina fa ny mpianatra revana nanana solika nandehanana foana izy meny jesosy fofinaina ny mpianatra. Jesosy zany tonga teo tsy nanam-polo fotsiny hoe laiko zany fa tia velona fa miaraka amin'ny fitsarana jesosy hitan'ny mpianatra dia nanome eny fofinaina. Ny anaran'i jesosy ny pasika izay nandehananao tsika moa tamin'ny herinandro iny tsy hainay tany aminareo tany a fa taty aminay dia tena misy afaliana feno afaliana tena hitanao mihitsy hoe mandalo andro firavoravony tsika moa tsy misy olona manontany ianareo tsy manao andro firavoravony tsy manao tanteraka andro firavoravony tsika satria zao tsy mitovy a ny fiainantsika ty andafo sy ny fiainantsika any Madagasikara. Tany Madagasikara be dia be ny zavatra azo atao malamalaka be ny fotoana zay toko dia tsy hoe plein temps zay amin'ny piasan'Andriamanitra ty fa miasa ara-dalàna tahaka ny olona rehetrarehetra ny tenako. Ka iza moa ny anaovantsika firavoravona fa zay aloha dia tena nanao firavoravona atsika isan'andro manao vavaka fiambenana tsika manao vavaka fiambenana isan'andro nanatanteraka ny firavoravona tsika efa misy ny tena nareo tao tsy nanatanteraka araka andro firavovatsina nanatanteraka andro firavoravona tsika fa dia tena rabaky tena izy fa tena ravoravo tena ravoravo. Zazany raha teteny aminao ny mpianatra teto mbola tsy nakaiza fa niporofony jesosy fa avy nandalo pasika jesosy ny pasika dia niporofony jesosy fa tao ambadiky ny pasika nitsangana jesosy ary tsy nitsangana fotsiny hoe zavatra iainana. Olona anankiray niresaka tamin'ny rehefa nitoriana teny tsy mba napoziko tena hoe iainana amin'ny vatana ohatr'izany izy ny filazantsara miaraka aminareo satria izao ny zavatra nitranga manana olana izy io. Rehefa matetika ny olona rehefa manana olana mivavaka dia miolakolaka be. Hitanao amotony fa dia hitanao ny olana izay mahazo avy fianao malala izay tokony atao. Andriamanitra malala izay tokony atao e fa Andriamanitra koa mba tia lala inona mba tena fahanareo. Hoy Jesosy tamin'ny Bartimeo mpijano inona ny tianao ataoko aminao zay tamateo dia teny tsory mila ka izy nanana olana raboly tsory Jesosy manana olana rabola mila vola Jesosy gamo zaho fa hotany tena nety nambavaka mihitsy ohatrina le vola tsy maintsy dia davinao nety nambavaka ozy le rahalahy tsy mba napozika tena iainana amin'ny vatana ohatr'izany le vavaka ozy hoe mila vola dia vola aika izy le mpanao le vavaka mila kolaka tsy hita hoe misy zavatra anatin'izay manana an'Andriamanitra venao revana hafahafa ianao angataka. Jesosy tena tehiteny amin'ny mpianatra nanaporofo tamin'ny mpianatra tsy zavatra voasoratra fotsiny io dia iainana fotsiny tafatsangana tokoa aleluia nefa ny fiainanao sisy ninona iainanao neny Jesosy tsy ampy anazy zany sady hitanao izy nomeny fofinaina ianao. Aleluia.
fofinaina tsapanao fa zany fa midina ny fanahy masina zany fa midiny eto amiko ny fanahin'Andriamanitra fanahy fandresena io indraisiny io le fanahy ny fandresena io le fanahy tena nafahan'ny mpianatra natsapa fa tena nandresy fahafatesana Jesosy mandresy koa ny mpianatra ary ilaliko am'izao fotoana zao any tokantrano any tamin'iny herinandro indry efa niseho teo afovoaninareo Jesosy niseho teo ampovoan'ny tokantranonareo niseho teo ampovoan'ny asa mandrarahanareo niseho teo ampovoan'ny fiainanareo ary nanisy an'io fofinaina io alleloia tato aminay aloha tena renay zany aloha tena nandalo tontolo herinandro tena nisy fofinaina ny ainana ary tsy maniditsidina koa zany hoe Jesosy velona fa tena betsaka taminareo misy mijoro vavolombelona misy olo eto nentina mbavaka tao anatin'ny fotoana ela misy zavatra irina ho azo de nentina mbavaka fa mahavariny avy nanao pasika taty an-trano izy vao nody tany amin'ny tokantranony tany valy le zavatra azo le zavatra efa ela be fofinainy tsy tsika raha miaraka eto tsika tsy mena zavatra maniditsidana zany ny Andriamanitra toritsika nitsita fa mivokatry ny fanompotsika tsapain'ny tanatsika alleloia tena sy ny fofinainy raisy ny fanahy masina teo mpianatra de efa nahery tsy andro Pentekosta fa teo mpianatra tena ndray nihery ny fitsanganan'i Kristy alleloia fa izao misy olona anankiray andininy faefatra amby roapolo zay tereko hoe i Maria lasa niazakazaka raha 12 ny mpianatra lasa Jodasy mba tokony 1 fa mbola 10 azy teo satria andininy faefatra amby roapolo fa Tomasy anankiray tamin'ny 12 lala atao hoe Didimo de tsy mba teo aminy raha tonga Jesosy Tomasy ny raha tetrin Tomasy voatazo ny asa mandrara tany amin'ny toerana nisy azy tany angamba de tsy teo izy tamin'ny Jesosy ilay tonga zany hoe nisy zavatra ny raha teny Tomasy nisy zavatra ny raha teny Tomasy tao de io fofinainy ary zany raha renao mba tsy Tomasy ianao ka iraty an'izany zavatra ngeza-pena fofinaina mitsofon'i Jesosy sy ny mpianatra tena ndray fanahy masina fa i Tomasy tsy teo Tomasy zany na atao hoe Didimo ika zany Didimo zany de kambana fa izy io kambana menadaly Tomasy de anarany anabaviny Lizia ena tonga ny anarany hoe Didimo ary ny anaran'ny Tomasy de misy hoe Jodasy ihany koa de nentina nana ohatra hoe samy rakoto salama de ndray fitiny ndray finoana ohatra de i Jodasy Jodasy Didimo sy Jodasy Iskariota de Jodasy Tomasy Jodasy Iskariota zany de netsona anazy tsy Jodasy io fa Tomasy i Tomasy io de zao mampiavaka anazy amin'ny mpianatra de zao izy olona tsy mba menimeny foana izy zany tsy mba anaovanao hoe resadresaka foana zany fa ny azy misy zatra tenenina de mihany tsara iny aloha vao mino amin'izy tsy tonga de mino elo zany zany misy zatra tenenina de tsy mino amin'izy loha raha tsy tena dilian'ny lalina mihitsy hoe tena marina ve zany sa diso misy mantsy olona le misy olona voatenena zavatra de iny ny amparitaka nefa tsy fantany kory ny fahamarinana fa Tomasy tsy ohatry zany Tomasy kalma be izy efa tenenina zavatra izy de mandinika fotsiny izy aloha de ny olona raha mino androany izy raha pitso vao mino fa teto de mbola taraiky any izy i Tomasy anankiray tamin'ny folo lala atao hoe Didimo tsy mba teo aminy raha tonga Jesosy de io mpianatra sasany taminy efa nahita ny tompo zay tantaran'le zavatra nijoro vavolombelona za raha nabavy za tena natahiny Jesosy zany fiainako tozy izy Tomasy hoy kosa izy taminy raha tsy hitako eo amin'ny tanany ny olatry ny nomboana ka ataoko eo amin'ny olatry ny omboana tamin'ny zasika vakiko tsara hoy kosa izy raha tsy hitako eo amin'ny tanany ny olatry ny nomboana ka ataoko eo amin'ny olatry ny nomboana ratsa-tanako ary ataoko eo amin'ny lanivony ny tanako za tsy mba ino izy tsy mino izy raha tsy mahita izy tsy mino tamin'ny lafindray Jesosy tsy de nanameloka ny Tomasy tamin'izany zavatra zany tsy de nanameloka Jesosy hoe be Tomasy tsy de tena hoe ratsy be zany zavatra
nataony Tomasy zany fananariny Jesosy fotsiny izy. Jesosy nge malemy fanahy sady mora fanahy, hoy le tenin'Andriamanitra zarentsika maro. Malemy fanahy sady tsy miavona koa. De zao raha tokony hoe teo zany Tomasy de liby. Afaka miteny tamin'ny mpianatra mba eto mba afaka mba handray amin'izany fofinaina zany. Finoana nge zany ravana. Fa izy tsy nino. Ary noho tsy finoany dia nisy zavatra niemitra teo amin'ny fiainany. Andiny fahina amby roapolo. Ary noho ny afaka valona dia tafangona teo indray ny mpianany. Ary teo koa Tomasy afaka 7 andro mbola taorina an'iny. Efa fay zany Tomasy, fay an'letsy teo. Tena nahajalera amin'izay. Jereny tsara amin'izay ny leran'ny train. Alleluia. Ary afaka valona dia tafangona teo indray ny mpianany. Ary teo koa Tomasy. Dia tonga Jesosy rehefa voarindrina ny varavarana ka nitsangana teo afovoany dia hoy izy hoe fiadanana ho anareo. Ary izy tamin'ny Tomasy satria moa izay zavatra nangatahany Tomasy tsy nino Tomasy na tsy mikasika fantatry Jesosy na tsy teo aza Jesosy fantatry Jesosy ny tsy finoany Tomasy. Ary natongavany Jesosy teo dia hiverina ho an'ny Tomasy. Sarony Jesosy Tomasy. Fa izao tsy tiany Jesosy Tomasy iratehany zany fahasoavany zany. Fa nisy fotsiny fananarana natao zao mbola afaka valana. Taraika nge zany revany. Jesosy hoe ianao androany mandray fanamasina. Ianao androany vanginy Jesosy nandray hery. Neny Tomasy mbola niemitra 7 andro noho ny inona? Noho ny tsy finoany. Fantatry Jesosy zany. Tsy mila nangataka intsony Tomasy hoe alao kasiako. Hoy Jesosy taminy. Atefeto ny ratsan-tananao ka jereo tanako ary atefeto koa ny tananao dia ataovy amin'ny lany voako. Ary aza ho isan'izay tsy mino famino. Misy amintsika eto mbola tsy mino. Misy amintsika eto efa torina impiry tenin'Andriamanitra. Asa matahotra fa mbola matahotra ihany. Sitrana ianao fa mbola tsy mino ihany sitra. Velona Jesosy mbola tsy mino ihany. Fandresenao anao impasiky mbola tsy mino ihany. Ravako. Androany miteny aminao androany. Aza mba isan'izay tsy mino. Fa mino. Alleluia. Aza mba isan'izay tsy mino. Fa mirate zavatra ngezabe anao raha tsy mino amin'izao andro farany zao. Jesosy hoe aza mba isan'izay tsy mino fa mino. Tena maro Tomasy anao tamin'ny hoe tomboko sy Andriamanitra. Nahatsapan'le olatra izy. Satria koa izy eny an-dalana eny dia mifanenanena amin'ny havan'ny mpiambina sy niraky ny mpiambina zay nareva avao tamin'ny mpiambina. Ary zany mahatonga antsika zany zany tenenareo zao fotoana zao tsy fotoana fiainoana ono mpiambina tsony. Betsaka ny olona mety mbola amin'izao fotoana zao mbola miaino ono angano zavatra eny anany. Raha eto ny tonan'Andriamanitra anao, raha nakasika anao hatramin'izay ny tenin'Andriamanitra. Misy olona zay resaka tamiko hoe tsika hozy izy pastera, ahoana moa momba le ohatry zao pastera fa entana mantsy le vava-mpanakihana. Zao no teko anareo. Satria nareo mihaino vava-mpanakihana. Fa manino eto misy olona tsy mihaino rehefa tsy mihaino zavatra fanakianana ianao dia tsy rehefa tsy mihaino mpanakiana dia tsy maheno fanakianana. Mazava be zay zavatra zay. Fa i Tomasy sady efa tsy mora mino no mbola naheno siotany izay voalazan'ny mpiambina. Mpiambina nge mbola miasa hatramin'izao ny mpiambina nomena vola be mbola miasa hatramin'izao. Ny olona mbola miteny amin'izao fotoana izao manohatra an'izany hoe fahagagana, manohatra an'izany hoe Jesosy manao fahagagana, Jesosy manasitrana hoe velona Jesosy. Jesosy rehefa miteny hanao asa lehibe noho izany ary ianareo ozy Jesosy mantsy mpianatra. Ny asa lehibe ho ataon'ny mpianatra rehefa lasa Jesosy nge na dia ny manam-porofo amin'ny olona fa velona Jesosy.
Mana-porofo amin'ny olona fa velona Jesosy fa tsy nangalarana zany ny fatany. Asa be zany. Satria olona tsy mety mino. Zany no etson'Andriamanitra asianao. Andeha hanaporofo ilaza amin'ny olona. Hikontreny vaovao ratsy, vaovao laika, avoaka ny mpiambina. Fa nisy nangalatra ny fatany Jesosy, anjarantsika kosa. No manaporofo ary mahatonga an'ity fandaharany ity rehinao 9 andro anatin'ny 7 andro. Tena anao an'izany asa lehibe zany. Hiteny aminao fa velona Jesosy. Ary nanome fofinaina antsika izy. Ary vokatry ny fahafatesany zao hitsanganantsika zao. Raha maninona ianao, marary ianao, misy olana, aza diny fa maty ho anao Jesosy, fa aza diny koa fa hitsangana ho anao Jesosy. Alleluia. Nahoana ianao manaiky ho ketraka, satria ny olona ketraka, tsy niandry an' Jesosy tsy ny olona, satria ozy mpiambina, nangalarina ny fatiny iny. Anjaranay mivady, sy eto amin'ny groupe zay maharesy, ny manaparitaka sy milaza aminareo. Fa tsy nangalarina ny fatiny Jesosy, fa efa nijoro teo voana izy, efa nahita ny tompo zahay, alleluia. Efa nahita ny tompo zay, zay mijoro mitory aminao Israely, efa nahita ny tompo zay, efa nomeny fofinaina. Anjaranao androany, mety mbola tsy nihina anao hatramin'izay. Jesosy tsy nahameloka ny Tomasy, fa Jesosy niteny fotsiny, Tomasy, satria nahita ianao dia nino. Nefa hery Tomasy sambatra koa izay tsy nahita nefa mino. Halleluia. Normal raha iny izy. Tsy afaka ireheretriny izy. Za mino. Ny atao hoe mino dia fanehoana ny zavatra tsy hita. Tsy afaka mirerena za mpino. Satria ianao nahita dia nino mpahita zany ianao. Tiany Jesosy kokoa. Jesosy tsy tezitra tamin'ny Tomasy. Fa ozy Jesosy sambatra kosa angery Tomasy zay tsy nahita. Sambatra angery izy. Maria Magdalena sy Maria anankiray tsy nahita. Fa nino? Nanaparitaka tamin'ny mpianatra. Androany mianatra anao Jesosy. Ndao sika naparitaka fa velona Jesosy. Sika naparitaka. Ny olona miteny tsy anaty izy dia anenin'ny olona ratsian'ny olona, tsiratsirain'ny olona Jesosy. Satria ny olona sady tsy nahita fa ny hery mpiambina. Jesosy ohatr'izao io tsy manazitra an'izany. Faton'iny ary nangalana mpiambina. Misy olona miteny, misy hoe arkéologue nahita ny fatiny Jesosy. Fa niratsirana nge zany reo. Reny sarina lakroa dia misy sarin'i Jesosy mifantsika reny. Reny nge revana tsy finoany. Jesosy nge tsy atsony. Jesosy nge tsy ao Jesosy eo avoantsika. Efa ety amintsika Jesosy nanome fofinaina antsika. Miara mandeha amintsika. Tsy tadidinao fa nisy an'le rola anankiroa. Nandeha andeha ho any Emosy. Nandeha ny andalana izy. Misy lehilahy anankiray miaraka amin'ny zareo. Dia miresadresaka eny. Tsy tatampoka le olona avy eo. Zay vao fantany Jesosy iny. Arozy izy. Hitako eo izy rehefa nesaka taminy nangororo ny foko Jesosy tsy any am-pasana ka. Jesosy mampangororo ny fotsika io. Jesosy mikasika ny fotsika io. Jesosy mahatonga antsika faly. Tsy fantatry hoe fanahoana. Misy fotoana tsy voavalinao fa maninona ray amin'ny faly. Jesosy miara-mandeha aminao io ka. Tsy any am-pasana izy. Fa velona Jesosy. Ary zany androany ny tenenao. Misy hoe famantarana Gideona. Anisan'ny zavatra meka natesitra n'Andriamanitra tamin'ny Gideona. Gideona dia olona kely nasandatra Andriamanitra, ampiasain'Andriamanitra. Fa ny problème Gideona tsy nety mino. Fa tenen'Andriamanitra ianao nge ka mahery. Ianao nge ka lehilahy mahery. Ianao ne andresy Midianina. Fa tena tsy nety mino Gideona jerentsika zany tantara zany amin'ny mpitsara, boky ny mpitsara. Any amin'ny boky ny mpitsara. Ozy izy Gideona. Andininy psaratoko fafito andininy fahenina amin'ny tempolo. Aloha Gideona tamin'Andriamanitra, raha nitanako ny hamonjenao ny Israely arak'izay fanlazainao dia indro apetraka eo amin'ny famonoana ty volon'ondro ty. Ka raha volon'ondro ihany ny lemany anto fa maina ny tany dia fantatro fa taninao ny hamonjenao aho. Dia nataon'Andriamanitra zany. Tena lena be mihitsy. Le volon'ondro tena navita ray vilia mihitsy ny ranonany taminy efa ny tany maina. Fa mbola tsy nino ihany izy aroy koa Gideona. Tamin'Andriamanitra oka tsy rehetra amiko ny fahatezanao fa itendray mandeha monja oka fa Isaako zao indray mandeha zao indray ny amin'ny volon'ondry oka ny volon'ondry ihany maina fa ny tany rehetra kosa lena ny andro
tena taon'Andriamanitra tamin'iny aliny koa volonondry ka volonondry any mainy fa mitandretra dia tsy lena ny anto soa ihany fa tsy leo Andriamanitra ka tetam'izay rehefa tsy mihinanao dia zay zany fa lasa endraso hoe anao sy ny volon teo izy sy ny volonondry ny mandrakity ny androany marina mety zany Gideona dia hoe volonondry ndray atao any lanyetra tsy mety mino mihitsy izy Andriamanitra hoe eo ary ianao aveloma ianao sy ny volonondrinao dia volonondry ny letin'ody fa tsy fandresena zany rano teteny aminao aza mba isan'ny tsy mino ianao hoe mino halleloia hoy Jesosy sambatra tsara kokory ry izy ry Tomasy tena tsara kokory anino ianao na dia tsy nahita azy halleloia satria nahita ianao dia nino efa sambatra kosa ngeny tsy nino izay tsy nahita nefa nino halleloia andiny fahatepolo ary nisy famantarana maro hafa koa nataon'i Jesosy teo mason'ny mpianatra izay tsy voasoratra amin'ity boky ity fa voasoratra zao mba hainonareo fa Jesosy ny Kristy zanak'Andriamanitra ary mba hanananareo fiainana amin'ny anarany raha mino anareo be dia be ny zavatra nataon'i Jesosy famantarana ve ny ilainao feno zany nanaovan'i Jesosy be dia be mpianatra fa zao hoy tena Andriamanitra izay voasoratra eto dia tokony ampinonao za dia teny aminao androany amen zavatra nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainanao hatramin'izay dia afaka tokony inonao fa velona eo amin'ny fiainanao Jesosy tianao Jesosy ary za teteny aminao ndaotsika hiara hiasa ny amin'ny teny ny amin'ny vokatra ny amin'ny zavatra nareo aza mba misy olona nanontany afaka mitsolo vavolombelona mijoroy mihitsy ka halleloia aiza renao ny teny za tena vanao rehefa anaty fandarany reny mety misy olona miteny ty lehilahy ty koa dia tsy menatra dia fiainana dia tantaraiko mihitsy ny anako ahoana ninonao fa velona Jesosy lazainao fa nangalarany mpianatra eo mifatin'i Jesosy nay tsy raha hoe fiainanay no ataony amin'ny ariary eo halleloia tsy problème fiainako zany sakrifie kokoa zany tika olona perta be mihitsy taloha io lehilahy iny fa tsy manininy zany mba miseho bebe loha iry nefa ny olona kakery say sakrifieko ny fiainako tsy hoe ina moa le fomba fiteny hoe nitokantrano tsy ahaka fa raha ho voninahitry ny Andriamanitry ny tompoko raha ho voninahitry Jesosy ny olona tsy miafafary milaza fa nangalany mpianatra ny tompony izany tsy mitsoy vavolombelona le mpitay zary mahay be ianona tonga de ohatrao misy olona nderavana mavita amin'ny teny mihitsy ena voajereko fotsiny dia fantatro ny momba anao voatsapaiko fotsiny dia fantatro ny aretina any aminao azonao dia tsika manino tedraka iara-nakitsy amin'ny teny soratra masiny tsika za dia hitatsika amin'ny anina nefa tapitra ny tena androany dia veloma dia mody ny olona mahantra ihany miaro ny olona kivy ihany miaro ny olona marary ihany tsia izay hony Jesosy teo voantsika ravana malala Jesosy mitsanga Jesosy afaka mitsapaitsika ny olatry nosy contre mpiambona any mbola hatramin'izao ny olona tsy mino hatramin'izao ny olona mino izy ny ten'Andriamanitra ary mandraka ankehitriny aiza moa le tabakitsika teo tsy tadidiko tsony mampionona ozy izy hoe aneo le marika toko fa 20 ary zany teny zany no nahelony Jiosy mandraka androany ozy ny olona tsy manasitrany zany Jesosy zany fa tsika koa zay teny tena manasitrany zany zay vavolombelony zany halleloia dia ianao aza manao ray ny lezo aza misy olona mivavaka fa rehefa mianao tsy mivavaka angelika tena ty fiaina tena izy ny olona kanenareo ngeny Jesosy nareo fa hoe nangalarany mpianatra zany hoe velona Jesosy ozy izy zao ary ianao ko velona ozy le namako zay tamin'izao tanatolana rehefa banomboka mivavaka dia za rehefa le alehako eo amin'ny hitrosa vola analesa ary fomba tena njany ingelesa za koa izy misy olana tena misy olana koa mivaty koa izy amin'izao tena any amin'ny polisy toy zay mantsy anazy manina nefa raha mivavaka tasika hivavaka dia ohatra zao fijeriny anahy fijeriny ambony ambany mialatsiny zao izy
elahy resy mivavaka jerety mahazo an'lahy satria mitototototsevoko mitady vo tozy ny olona hoe ka jesosy narenky nangalary ny mpianatra manomboka androandry ovay ny fomba fiainanao ovay ny fomba fijenao ovay ny fomba fisehoanao ovay ny fomba firesakao aza manao ray ny lezo tsika tsy ray ny lezo tsika efa nomena fofonaina aza manao kristianina be tatireraka mitarena ny lava tsisy zany re tena misy fotoana tena misy olona miona amiko tsisy ina vavao rahalahy tena anatina tena zao rahalahy tena ohatro mampitena azy ndana rahalahy manompo sampy ndana manompo sampy satria tsy sisy dikany aminao zany le fivavahana taraina voany tena satry tena ady rahalahy ny ady rahalahy misy any fitsapahana misy fa nijery any Jesosy tsika velona mitsangana halleloja ndao aparitaka fa velona Jesosy vo mijerenao fotsiny olona de tokony hita velona Jesosy ianao nge mena fofonainy ianao nge mena fofonainy vo maheranao jery fotsiny olona mahitanao de izy ny olona ona tsisy nangalatra zany fatin'ny Jesosy fa tena velona tsika mijereny ny olona mahitatsika mimpanompo sampy mahitanao mivavaka izy ny olona tena marina fa nisy nangalatra fatin'ny Jesosy jereny ny farany reto tsy ry havana tsika le samy fanena amin'ny mpanompo mibaly tsika le samy fanena amin'ny mpaminany mibaly hoe tenibohatry karmela tsy manatahotra satria Jesosy tsika velona ary efa nomena fofonaina mahavelona isika raisy zany fanan'Andriamanitra zany raisy zany fanamasina zany androany avy nandalo pasika anao mety misy tsy salamy nareo fantatra fa misy tsy salamy nareo fa azadino hoe Jesosy velona raisy zany fofonaina zany amin'ny anaran'i Jesosy sitrana amin'ny marary rehetrarehetra androany amin'ny anaran'i Jesosy zay mbola fatopatoran'ny olona atao reniny pasika iny raisy le fanamasina Jesosy tsy mipotrapotra teo fotsiny fa hoy tenin'Andriamanitra de niteny izy hoe fiadanana ao anareo ary rehefa nilazan'izany izy de nanisy fofonaina manao ty tenin'Andriamanitra ty androany de raiso de mitsangana eo ambony fandrina eo anao avy eo ambony fandrina tsangana eo ambony ranomasina lahelo tsangana eo ambony avy eo amin'ny fahakivinao io fa velona ny Jesosy tsika velona ny Jesosy mety taratara ianao vonino valo andro taty arina vo nahazo ny anjarany i Tomasy fa hoy ny fomba fiteny frantsay mieux vaut tard que jamais izy tena tsy maninana tara ianao mieux vaut tard que jamais tsara rehefa mily fotsiny ianao androany mety taratara zay no tsy tara zay tamin'ny herinandro io tonga de raha fa anjaranao ndray amin'ny herinandro ty raisy le fofonaina raisy le fanahy masina avelona ny Jesosy tsika raha mino an'izany ianao de hitsangantsika no tsika ivavaka tsika hisotra an'Andriamanitra de teny hoe tompoko sy Andriamanitra resy lahatra ryavana i Tomasy ohatra hitaka apitsy ny posiny sady nangovitra no tapalatsika nikoaka tamin'ny tany teny tompoko sy Andriamanitra io le Jesosiko halleloja io le Jesosinao velona ny Jesosinao ivavaka tsika amin'izao fotoana zao Jesosy eo misaotra anao zay tena misaotra Jesosy aho saotra Jesosy aho fa nandray tamin'le fofonainy zay nandray tamin'le fofonainy zay halleloja misy olona mandalo ady eto fa raisy le fofonaina raisy le fanamasina ny tsofony Jesosy de mietaka miaraka am'izay ny olana resy miaraka am'izay ny ady sitrana miaraka am'izay ny arety tsy Jesosy fatinangalarina Jesosinao fa Jesosy le nampikotrikotrika nampirorona ny tanjy ary nampikodiny varavara-pasana velona Jesosy manomboka androandry tenero asosoratra misy eo atokantranonao de reseo lahatra ny manodidinanao reseo lahatra amin'ny tenanao fa velona Jesosy soratany anatin'ny telefoninao mety misy olona manontany anao rehefa avy eo nanao any ianao le tsy salama iny zao teneniny velona fotsiny Jesosy hoe misy mety manontany anao nanao ana le olanao iny zao fotsiny avalinao velona Jesosy ka halleloja ary tsy laingy zany fa marina ny anjely mipotra teniteny tsy ato izy fa efa nitsangana ho anao
nitsangana ho amin'ny Maria fa nitsangana ho anao. Nitsangana ho anao Mama Valentina, nitsangana ho anao Marina Tiana, nitsangana ho anao Jesosy Natalina Marie Charline, nitsangana ho anao Jesosy Ranonso Olga Bernancia, nitsangana ho anao Jesosy. Aza kivikivy fanandray fanamasina anao. Erika, Suzelle, Raiso, fanandray heritsika zao. Misaotra Jesosy a, misaotra tamin'ny fotoana, misaotra tamin'ny teninao fa mahery zay. Iaingy zay ankehitriny. Mety misy taratara vao tafiaingy a, fa iainga miaraka amina Jesosy nitsangana, miaraka amina fofinaina mahavelona, ho voninahitra Andriamanitra. Misaotra Jesosy a, misaotra ray eo. Anao nidera misaotra ny azy, voninahitra efa hatramin'izay dia mandrakizay. Halleluja. Amen. Hallelujah.
fiantsika ny fiderana miaraka amin'ny groupe zay maharesitsika anatin'ny fiderana tena andao porofotsika fa velona Jesosy tena mifalia ianao dia aza miondrikondrika aza mitanondronondrika aza malaheloelo zany fa velona ho azy Jesosy. Alleluia. Miaraka amin'ny groupe zay maharesitsika amin'izao fotoana izao toizatsika ny fiderana. Alleluia. Alleluia. Aoriana tiritina reo afaka mangataka hira anankiroa an'izay manam-paniriana ny angataka hira aoriana ny tiritia ny fangatahana hira. Alleluia. Alleluia.
Alléluia, alléluia. Eo akianja ihany tsika miaraka aminay ato tokatrano sy ny ankizy ato amin'ny groupe zay maresy Alléluia. Groupe zay maresy moa misy koa. Eo iza zao eo na Pablina izy na marina dia izy nanomboka ina ihany zao miaraka amintsika miaraka amin'ny tsikitsiky mafinaritra. Alléluia. Nandray fofinaina koa izy manao reo sy zay na nandray fofinaina sy zay la Fiavina, Fafinunirai, Erguanai, Sanai, Fanai, Mabifakati, Rana Paviana Kelly, Awari, Eruakaka Fideranirai, Sanga Fafia, Raisle Fufnaina Yena, Raisul Panamaska, Sanai, Fanai, Mabifakati, Sigaretta, sigaretta, Panzakani, Panzakare, Asana Profil Sanariza, Ile Tuputige, Sanariza, Alfeila, Asunaka, Nifiderana, Panzakani, Panzakare, Asana Profil Sanariza, Tuputige, Sanariza, la Kutosaka. Pakai naik kamera kita. Ami fifalin, awatan rehir. Dewa kaya tirani rai, refa tu disu. Gimana na babi? Rana babiata. Rana babiata. Aleluia! Santa Gata, Raisul Panamasta, Raisul Panamasta, Mantale Putique. Ora bila ira na krai sika marana para sika piderana. Apakah boleh mengatakan ira na krai na Lewa. Roli Anissa. Raisul Patapana nessa teoria aí. Dilo Kelly, Mamandilo. Sai daqui o ar. Dobre! Asana
Halleluja. Amaranaparanatsika azy raisin'ny fahatsapana tena fanaraka amin'le toriteto mihitsy matsany fa raisin'ny fahatsapana zany raisin'ny fahatsapana atsika rehetrarehetra de amaranatsika azy io misy olona vaovao mangataka de metsika fafapoko izy i malala Tatiana Angela mangataka an'le hoe omeo solika de aorinan'ny raisin'ny fahatsapana zany de omeo solika amaranatsika azy tateraka awa raisin'ny fahatsapana raisin'ny fanamasina. Halleluja. Alla babiana yani. Ewa. Azamnyandihela malapisauta. Parenso mi Angela wacha mati tumasia. Tabini famunjen andawi sigijinza fanrese. Halleluja. Mali natia na Amerika psika. Malapisauta bela. Natawa nulu tabini famunjen andawi sigijinza fanrese. Eu Marina Tiana. Angka na tansi kem dokter. Diarapalam Jesusi. Rana kau Selina, ya Mari. Raisu kata pana Selina. Yes, Selina. Inclino nazionale. Gisella. Alleluia. Erika Lak. Raisul Patsapan. Raisul Panamasta. Alleluia. Alleluia. Abima na tuna. Ibebakaifuna. Rajesosi Kristi no topo na. Charisha na iso tuturiza. Sua meva. Dalo imizu bilaini. Iara pale amzesosi. Ahora le creen clase. Alleluia.
izay nangatany Malala Tatiana Angèle mihitsy Angèle mihitsy ao ary zay fa ao ianao vavy Angèle iny zay fa andibe zany ianao amty izy ty satria ianao nangataka azy ao ary asikely asikely vetivety asaritsika ary tudo manombokazy Maturete mamãe vai sair e cenando socia. Maturete mamãe vai sair e cenando socia. Maturete mamãe vai sair e cenando socia. Maturete mamãe vai sair e cenando socia.
Jesosy Ele coreografia tous Mikaela mampiavaka azy coreografia famille mahafinaritra tenan Jesosy Kadaka tenan Jesosy hoe tenan Jesosy Halleluja. De voninahitra n'Andriamanitra ny fataterahany fotoan'androany a. De manome fotoananareo zay amin'ny alatsinainy alina ao anatin'ny fandarantsika vavaka fiambenana. Samita iny ny tompo a. Latsinainy maraina zadiny ny vavaka irahana amin'ny mampionina manomboka amin'ny latsinainy talata ny alakamisy sy ny zoma isaky ny amin'ny sivora maraina iraka amin'ny mampionina nareo a. De samita iny Andriamanitra mahireza daholo. Atao vitanareo tsapany tainanareo fa nandray fanahan'Andriamanitra. Nandray fofinaina avy amin'ny Jesosy nareo tamin'ity androany ity a. Mirary tontolo herinandro mahafinaritra be a. Samita iny Andriamanitra misaotra nareo nahatrany anao hatramin'ny farany a. Halleluja. Amen.